Atolotry ny Radio Plus ho anao mandritra ity herinandro ity. Fo mitomany. Tantara nosoratan'i Alcatephson. Ireo nanome aina ny tantara. I Haja Randria, Ramose Tatanta, Domoina Fitiavana ary i Volatiana Andriniaina. Nandray feo sy nikirakira ny lafiny ara-teknika. Fanomezan-tsoa Tsiky. Tompon'andraikitra sy mpanatontosa, Ramose Tatanta. Andro voalohany. Rehefa tena nandinika ary basy dia hitady asa ihany fa tena tsy ampy ny filana ato an-trano ny vola azonao ka. Hum. Jereo fa na ny hofan-trano aza efa mila tsy ho voaloa intsony. Aa ary Njara, aleo hoa za ny andraikitra an'izany. Ny anjaranao dia mikarakara ny tokantrano. Aleo anà ny fitadiavana vola. Ka tsy ampy nge hoa ny vola ampidirinao e. Aleo fa hiezaka hiasa mafy ary aho. Aza manahy ianao fa tsy maintsy mahita vola be dia be amin'izany aho. Ilay fitohanan'ny fiara koa anie no tena olana e. Hum. Raha mbola fanofana fiaran'olona aloha ny anaovanao taxi an, dia tsy hahita tombony firy izany mihitsy ianao. Mbola tsy maintsy mameno vola amin'ny patron ange e. Atao ahoana aza aloha fa io aloha izao no hita dia atao e. Afaka ny haninona? Ka izany indrindra ange no ilazako aminao fa tokony hitady asa hoa za e. Sa inona ny ataoko hozy ianao? Fa ianao ve tsy mahazo resaka mihitsy e! Tsisy miasa izany hoa eo. Mazava? Uhum. Nenao efa hasarotam-piaro diso tafahoatra mameno ny fonao. Atao inona fotsiny ny diplaomako raha tsy hiasa mihitsy aho mandritry ny androm-piainako? Marenina rangahy ianao fa tsy manoherana ahy eo ihany nge ianao dia hitanao eo ny tohiny e! Sao dia mba tsy rariny kosa izany ry Bazy a! Inona? Diso manapatra ny herinao amiko loatra ianao. Tsisy manapatra hery aminao izany eo fa ianao no mila manaraka ny teniko dia milamina. Dia pio amin'izay io jiro io fa te hatory aho. Sh. Roa taona marina moa izay no nivadianay sy Basy. Betsaka ny zavatra niseho teny fa ity izaho tsy avelan'i Hasy ity no tena mila tsy ho zakako ka. Isaky izay mba miteny aminy aho fa hitady asa hanampiako azy amin'ny fitediavam-bola ato an-trano dia lasa fifamaliana foana ny anay mivady. Tsy haiko mihitsy izay tena antony mahatonga azy hanao an'izany ka. Sa mety ho asa rotam-piaro tokoa? Ato an-trano foana mba handaniako ny androm-piainako. Vao mifoha maraina dia mampiry trano, mikarakara sakafo. Dia izay foana. Izany foana ny iainana ato. Mipirina am-bata fotsiny ny diplaoma izay nandaniana fotoana sy nifoforana mafy mba hahazahoana azy. Ary mba nalaky tonga koa sy Bazy androany an! Toa efa tonga sahady. Tena reraka aho izany e! Aleo aloha tsotsotra kely eto e! Fa manao inona ao ianao izany ry Njara? Mikarakara sakafo hariva re za a! Ary fa maninona no nalaky tonga be ianao androany? Nalaky nody aho fa tena tsisy tsena mihitsy tany e! Avia aloha ianao. Ho avy e! Fa misy inona? Rehefa tena nandinika aho dia aleo miasa amin'ny alina ihany fa ny atoandro tena tsisy raha a! Zara raha misy client aterina. Na misy aza moa mbola tratry ny embouteillage ihany. Ô ry Bazy a! Ahoana? Sao dia mba hidiran-doza amin'izany ary ianao? Hum? Mihanaka be anie izao ny mpandroba eraky ny tanàna ity dia mbola hiasa alina koa! Ka zay no hitako fa metiko. Sady tsisy atahorana. Za nge tsy hanatitra olona any amin'ny toerana hitako fa betsaka mpandroba e! Moa tsy za rery no miasa alina. Eny e! Zay ataonao mety daholo fa mba afaka ny haninona moa aho e! Hum! Zay indray ianao. Mahalala ny tokony ataoko anie za fa tsy zazakely akory e! Eny hoa e! Tsy maninona fa ze ataonao. Ny any sisa ataoko dia miandry ny trano, miandry ze fahatongavanao. Hum! Dia manomboka rahoviana zany ny hiasa alina? Manomboka rahampitso. Eny ariko. Dia ndana jereo amin'izay ny nahandronao fa may e! Oay, tena marina izany. Nanomboka tamin'ny niasako alina iny aloha dia tena nahazo vola matetika mihitsy aho e. Na dia mitaintaina amin'ny mpanendaka aza. Voaloa tsy hisy ahiana ny hofantrano, ny sakafo sy ny sisa. Efa mba nividy fanaka maromaro lafo vidy ihany koa izay. Aha, aleo aloha akisaka ery aloha ery ny fiara fa toa maizimaizina be. Aiza amin'ireto ary ny taxi hanatitra ahy? Le efa nahazatra hatramin'izay koa moa toa hoe accidenté dia mbola tsy sitrana foana ko. Toa misy zipo ity izany an! Aleo aloha atonina fa sao aterina. Andeha angaha ianao? Afaka ateriko ange e! Za hiaraka amin'ity ve aho? Aleo rangahy hiaraka amin'ity aho. Ie, aterina any Andoranfotsy aho. Hay, midira ary fa ateriko mora be ndry e! Ao, midira. Sahy! Manahoana aloha ianao e? Tonga dia lasa tsika an! Ie, manahoana ianao? Ie, salama tsara ka. Miasa akaiky aty nga izany ianao? Ie. Hay ve e! Bazy aloha ny anarako e! Tsara ihany ny mifankahalala sao mba ho client-ko ianao ko. Faly mahalala anao. Raitra indray ny anarako. Ah! Tsara anarana be ianao izany an! Tena raitra tokoa aloha ianao izao e! Sambatra izay olon-tianao any ho any fa manana tovovavy raitra be toa anao. Aza dia mampime re ramose a! Hita avy izany ko. Mbola tsisy an'izany. Izany? Hein! Aleo rangaha ampiresahana foana fa toa cool be izy izany. Re nareo teo. Fo mitomany. Tantara nosoratan'i Alcatephson. Ireo nanome aina ny tantara. I Hajarandria, Ramose Tatanta, Domoina Fitiavana ary i Volatiana Andriniaina. Nandray feo sy nikirakira ny lafiny ara-teknika. Fanomezan-tsoa Tsiky. Tompon'andraikitra sy mpanatontosa, Ramose Tatanta. Mbola hitohy. 100.2 FM.